Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity alahady faha 28 ny volana janoary ity. Fifaliana anay hatrany ihany koa ny mandray antsika isan-tokantrano izay manaraka ny tenin'Andriamanitra amin'izao maraina izao. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofonaina anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara izay an-danitra ô, mbola misaotra Anao izahay fa nomenao izao herinandro vaovao izao indray ahafahanay mizara ny fahasoavanao amin'ny hafa. Misaotra anao ihany koa satria tsy mamela anay irery tokoa ianao fa manome izay rehetra ilainay mba hahafahanay mijoro sy mivoatra hatrany ao amin'ny fahamasinana. Misaotra anao izay mitarika anay. Misaotra anao ihany koa izay manaiky hamaly vavaka ho anay. Misaotra sahady fa mijery izay rehetra mahasoa anay tokoa ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe Kristy ao anatinareo. Fanantenan'ny voninahitra. Nalaina amin'ny Salamo faha 104, andininy faha 34, manao hoe, Ho maminy anie ny fisainako Azy, izaho no hifaly amin'i Jehovah. Amena. Apetraho eo an-tanan'i Jesosy amin'ny fahafenoany ny momba anao. Banjino ny fitiavany lehibe ary rehefa mibanjina ny fandavan-tenany, ny fanolorany ny tenany ho antsika mba hahatonga antsika hino Azy ianao. Dia ny fonao dia ho feno fifaliana masina, ho feno fiadanana, ho feno fitiavana izay tsy hay lazaina mihitsy. Rehefa miresaka mikasika an'i Jesosy isika sy miantso Azy amin'ny alalan'ny vavaka, dia hihamatanjaka ny toky ananantsika fa Izy dia Mpamonjy be fitiavana ho an'ny tenantsika manokana, ary ny toetrany dia hiseho maha-te-ho tia amintsika hatrany. Andraso amim-pinoana ny Tompo. Mitaona ny fanahy hivavaka ny Tompo ka mamela antsika hahatsapa ny fitiavany izay tena sarobidy. Akaiky Azy isika ary azontsika atao ny manana fiombonana mamy Aminy. Hafa ny fijerintsika ny famindram-pony sy ny fahamoram-panahiny ary ny fontsika dia vaky sy torotoro ny fitiavany izay omena antsika. Tsapantsika fa mitoetra ao amin'ny fanahintsika Kristy, tahaka ny ony ny fiadanantsika. Mifandimby ao am-po ny onjam-boninahitra, ka dia miara-misakafo amin'i Jesosy isika ary Izy ao anatintsika. Tsapantsika ny fitiavan'Andriamanitra, ary isika dia mitoetra ao amin'ny fitiavany. Tsy takatry ny fahalalana izany, ary tsy misy teny mahalaza azy. Miray amin'i Kristy isika ary Miara-miafina amin'i Kristy ao amin'Andriamanitra ny fiainantsika. Manana toky isika fa rehefa hiseho ilay Ray izay fiainantsika dia hiara-miseho Aminy ao amin'ny voninahiny koa isika. Amin'ny toky lehibe no azahoantsika miantso an'Andriamanitra ho Raintsika. An'ny Tompo isika, an'ny Tompo aho, an'ny Tompo anao, ilay velona izay mitoetra ao anatintsika ary na velona na maty dia hanazy mandrakariva. Ny Fanahiny dia mahatonga antsika ho tahaka an'i Jesosy Kristy amin'ny toe-po sy ny toe-tsaina ary maneho an'i Kristy eo imason'ny hafa isika. Rehefa mitoetra ao amin'ny Fanahy i Kristy dia tsy azo atao ny hanafina an'izany satria tahaka ny loharano izay miboiboika ho fiainana mandrakizay Izy. Tsy afaka ny tsy haneho ny fitoviana amin'i Kristy eo amin'ny toetsika isika. Ka ny tenintsika sy ny fitondran-tenintsika dia hiteraka ao amin'ny hafa fitiavana lalina, mitohy fitiavana mitombo ihany koa ho an'i Jesosy. Ka izany indrindra no tokony hatsapantsika tena mandrakariva fa Kristy izay ao anatintsika dia fanantenan'ny voninahitra. Kristy izay ao anatinao dia fanantenana lehibe ary afahanao ihany koa mitondra ny hafa ho amin'izay fanantenana izany. Tsy hamoy fo fa hibanjina fa ao anatintsika Andriamanitra, ao anatintsika ihany koa ny fahamasinana anjarantsika no tokony hamoaka izany amin'ny hafa, miaina ao anivon'izany fahamarinana izany ary miara-mandeha amin'i Kristy isan'andro isan'andro. Ny irina dia hiara-handeha amin'i Kristy tokoa ianao amin'ity herinandro ity, ka Izy ho fanantenanao, Izy ho tokinao, Izy ihany koa ho famelombelomana ny fanahinao. Amen. Ry Rainay tsara indrindra izay an-danitra ao, mbola misaotra Anao ny amin'izany teninao izany. Misaotra Tompo izay tsy mandao anay, misaotra fa Rainay be fitiavana tokoa Ianao, misaotra fa hanao zava-mahagaga amin'ny fiainanay Ianao, misaotra fa hitondra vokatsoa ihany koa, indrindra ao amin'ireo zavatra izay tsy azonay lazaina, tsy anananay fanantenana, satria Ianao fanantenanay dia mino izahay fa hamaly ny vahaolana rehetra Ianao. Anaran'i Jesosy, Amen. Miaro.